Kolo FM manolotra ho anao Fanahin'ny maty, tantara nosoratan'i Aloka Terison. Holalaovin'i Rakoto Faly. Miaraka amin'i Anita Princia Niravo. Mandray feo, Hafatra Andrianarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manatontosa, Djihad. Miary a! Miary! Fa angaha mbola tsy taitra foana e? Dia mbola matory foana ve ry Miary a? Fa misy inona ry Neny a? Nareo koa dia manaitra nefa izay mbola maka fitorimaso maraina. Fa misy inona? Dia mbola matory foana ve ki? Efa valo maraina anie izao e! Fa tamin'ny firy loatra ndry io vao natory? Sa variana nanao Facebook mandra-maraina tao indray? Dia maninona anefa na nanao Facebook mandra-maraina ary aho e? Efa tsy mianatra intsony ange za e! Ary tsy sitrapoko izany fa nareo ihany no tsy mahantoka intsony. Dia avelao aho mba hiaina milamina e! Ein! Fa rehefa tsy mianatra intsony izany dia tsy hanao raharaha mihitsy fa hiandry tolorana fotsiny no tianareo sa manantena inona? Mba be sermona koa neny izany ka! Efa nifoha re aho e! Dia maninona amin'izay? Mandehana aloha misasa dia avy eo miomàna fa andeha hiangona tsika. Andeha hivavaka ve? Eheko! Fa adino indry nga fa alahady androany? Hay tokoa moa alahady androany? Toa haingana be koa izy izany, ohatry ny hoe vao omaly ilay alahady teo. Dia miomàna ary sao dia tsy hahazo toerana tsara eo intsony tsika e! Aa, za ohatran'ny tsy tonga any androany ry neny ka! Ein, fa maninona no tsy hivavaka? Aa ka ohatran'ny marary be izany ny andohako. Hum! Sao dia mba kamo fotsiny tsotra izao ry Miary ah! Aa, tena tsy tonga any ary nefa miala tsiny ka! Aleo amin'ny manaraka. Oadray! Lasa kamo mandeha mivavaka ity ianao ity amin'izao ah! Neny koa izany! Avelao fotsiny aho amin'izao ka! Misy zavatra kely ataoko fotsiny dia tsy mandeha aho androany. Aa, indray kosa re ry Miary e! Fa inona loatra no nahazo anao e? Tena niova ange ianao izany e! Nefa hatramin'izay dia enao io mihitsy no taona handeha hivavaka. Amin'izao anefa dia ny mifanohitra amin'izany tanteraka. Letsy e! Ok izay hoa! Lasa ianao mivoaka ny efitranoko any dia akatony io varavarana io fa mbola maka aina ka! Hum, eny indray ary e! Oadray! Dia inona koa izao mbola mahavariana eo? Fa inona daholo no dikan'ireo sary mahatsiravina be mipetraka amin'ny rindrina amin'ny trano ato ireto ry Miary a? Fa maninona an'ity ramatoa ity ireo e? Sarisary tiako fotsiny ireo dia napetako eny amin'ny rindrina. Tena niova ianao anaka. Sary devoly ve dia apetraka eny amin'ny rindrina? Fa devoly ahoana ireo fa ianao ve mitapy e? Sary devoly izany ireo fa sarin'olona mpihira ankafiziko. Ireo no antsoina hoe mpihira rock metal aminy raha tsy hainao. Mpanao inona tsara a? Mpihira hoa ireo! Sa marenina? Mpiangaly mozika mavesatra ireny ireo. Hum! Dia hiran'ireo olona ireo no mba ankafizin-dry e? Mazava ho azy. Misy olana angaha? Tena mahagaga mihitsy ity ndry ity ka! Fa dia nisy inona loatra e? Tsy miary zanako angamba ity fa tena olon-kafa mba marina e! Eny e! Izay izany. Tsy zanakao aho izany fa zanak'olon-kafa, tsy olana e! Dia misitaha kely aloha ianao azafady fa andeha hivoaka fa leo be anao aho. Ein, fa ho aiza ianao? Andeha hivoaka aho ah! Eo ianao sy ny sermon-anao. Dia lasa tokoa marina izy. Fa inona loatra no nahazo an'iny zaza iny niova be ohatran'izao e? Tsy ireny ity zavatra lazainy fa ankafizina e! Sarina lehilahy lava volo be, dia feno tatouage mahatsiravina ny vatany, ny masony amin'izany mena be ohatran'ireny devoly ireny. Chut! Aleo rangahy esoriko hiala eto ireto a! Ah, Andriamanitra ô! Fa ny masoko ve mandroroa sa ohatran'ny mihetsika anie izany masony izany e? Dia niova ihany koa ny endriny raha vao saika naisotra azy hiala amin'ilay rindrina aho. Tena sary hafahafa ity ka! Aa! Aleo za hivoaka tato sao misy mahazo ahy ato ka! Oadray! Fa mbola aiza foana akia le sipa naman-dry iny fa toa mbola tsy hita foana hatramin'izao a! Calme elah fa efa akaiky ho tonga eo re izy e! Efa te mandefa sms avy Andrasana e! Coucou! Désolé fa somary tara aho fa henjana be ny embouteillage miala tany aminay. Efa an-dalana izy izany fa tonga eo tsara moa fo e! Sa efa maika hahita azy dadanako? Eh! Fa sûr aloha ve ndry fa mbola tsisy bandy miaraka amin'iny e? Hein? Sao dia mijabaka any fotsiny ako. Mbola tsisy bandy miaraka amin'iny izany lesy a! Efa nisy ihany moa fa bandy PM be izay. Sahala ilay olona pervers narcissique ireny izany e. Dia mila any. Izany e? Dia tsy mifandray intsony ry zareo? Mbola misy fotoana hono saro-piaro amin'i Miary izy fa inona no hivakian'i Lalo amin'izany aloha e? Ataovy raha manelingelina ny fiarahanareo roa e! Bandy kely mahia-kozatra anie izany e! Sao dia mbola tsy nisaraka tsara akory ry zareo? Za tsy tia sipa mihodina izany. Le ty e! Namako anie Miary e! Laniko tsianjery ny momba azy rehetra. Zay izany dia matoky an-dry any amin'iny e! Fa aiza foana ilay izy mbola tsy hita hatramin'izao e! Efa ho avy izy ho hafa ianao koa izany. Andraso fa andefasako message izy sao dia tsy hitany akory ny toerana misy antsika. Eto amin'ny table 12 eto izahay no mipetraka. Ety amin'ny sisiny andrefana. Sao dia tsy hitan-dry. Oay! Efa iny hiditra iny aza izy ko! Dia jereo fa tsy mahita antsika tokoa anie e! Aleo aloha alaiko kely eny vetivety. Tena manja be tokoa rangaha ity sipa ity a! Jereo ity bikany e! Tena babo aho ka! Sarotra be kosa aloha ny hamela sipa ohatran'izao fa tsy maintsy atao izay ahazahoana an'io. Toa ela be kindry a! Zay tato efa sasa ny andro ery. Miala tsiny akia, raha bofy koa anie manda ginina be ao an-tanàna e! Fa ahoana akia hozy izy? Sermonina foana ny azy isan'andro, mahazo morale foana aho isaky ny miditra ny trano. Hay ve e! Efa manatona ny an'lah ry Tojo. Dobodoboka be izany foko izany marina. Manahoana? I Tojo moa? Eny akia, i Tojo. Azafady fa somary variana kely aho ko. Eo mipetraha, io ny sezan-dry. Misaotra an. Hum, dia inona akia ny vaovao a? Aa, tsisy ambara fa zao faly mahita anareo izao e. Eo akia mandraisa Vera a. Inona no mety amin-dry? Le mafanafana sa? Aleo za mity ka. Mety daholo akia fa ataovy eo a. Androany fotsiny anie e. Aa, aza manao ze mahamenatra kosa akia. Tsy mahamenatra akia izany a. Ary aleo mody hiala kely eto aho hifampiresahan-dry zareo milamina tsara. Za aloha zareo andeha haka zavatra kely vetivety atsy a. Avelako kely eo nareo roa an. Fa ho aiza ndry e? Vetivety fotsiny akia, tsy ela akory anie za e. Dia ahoana akia Miary a? Ao tsara ve aloha ndry e? Ie, ao tsara akia za a. Tsara akia izany a. Hum, dia aiza ho aiza moa izany no anaterana an'i Miary ity e? Efa lavitra ka, efa ho tonga ary tsika. Ao aloha kely ao. Hum, fa hono aho akia, mankaiza nareo rehefa fetin'ny maty? Sa tsy mankalaza an'ireny nareo? Fa ahoana ka, zay tsy dia hoe mankalaza fa matetika izahay mankany ambanivohitra rehefa tonga ny fetin'ny maty dia manadio manodidina ny fasana ary manatitra voninkazo eny amin'ny fasan-drazanay. Ary nareo ka? Ka eo indrindra zao no tiako hambara aminareo roa vavy ka, sao dia mba mazoto mantsy nareo? Ny amin'inona izany ry Tojo a? Hidina any ambanivohitra aho ny fetin'ny maty e, sao dia hoe mazoto hiaraka amiko mankany? Fa hanao inona any aloha e? Eny tokoa an! Ka zao e, Niangavy ahy dada sy neny mba hijery ny fasana avy any dia sady mba hanadio kely an'ilay toerana sy hametraka voninkazo any e. Tsy afaka mankany mantsy ry zareo fa hoe raikitra amin'ny asa aloha e. Izany? Fa aiza aiza aloha ity ambanivohitra ireo e? Any Ambatolampy e. Somary lavitra ihany fa mandeha fiara ange tsika rehefa mankany e. Hum. Mbola hanontany ny programa ao aminay aho aloha dia raha tsisy dia afaka miaraka aminao aho tsy maninona. Miary ny tiako. Aa raha afaka io ntra dia afaka koa ako. Miankina aminy ihany. Efa tonga dia afaka izany za e, dia miaraka mankany tsika telo an. Tena marina ve? Eko. Fa tsy ianao angaha niteny Miary teo e? Sa tsy izany moa kay? Ie, fa fa azo akana sary ve aloha ilay fasana handehanantsika e? Ry Miary e, fa sary atao inona? An, mba ilaiko fotsiny ko. Mila sary misy fasana zany ry? Ie, tiako avoaka amin'ny Facebook e, dia mba atao souvenir ihany koa. Fa inona aloha no itiavan-dry an'izany e, hein? Fantatro ny antony an! Mankafy mozika mavesatra na rock metal be ireny ity namako ity dia aseho amin'ny public angambany. Dia tia film satara horreur be ireny koa izy io e! Sa tsy izany moa kay? Efa fantatro ndry izy izany ka. Hay ve e! Hein! Izay izany ny dikan'ireny pdp sy ireny zavatra matetika publier-ndry any anaty FB ireny e. Eny e, mety misy fahamarinany aloha izay. Hum, mba tsy nampoiziko akia izany zavatra ankafizina izany e. Tena mba marina moa. Za koa aza mba misy fotoana tena mametra-panontaniana amin'ny tenako mihitsy. Nefa tsy haiko ny mamaly azy fa dia tiako fotsiny tsotra izao ilay izy e. Fa ndry izany tena tsy saro-tahotra? Aa, tsy saro-tahotra ka. Fa, oay, efa tokony hijanona isika. Apetraho eto an. Ok ary e. Misaotra betsaka nanatrika an. Miresaka foana, isan'andro, isan'ora. Araraoty ireo tolotra mora, misy izay ilainao rehetra. Sady efa misy antso, sms, no misy mega. Tsindrio haingana ary ny dièse 322 dièse, manomboka amin'ny 500 ariary monja. Amidin'i Stephanie. Telma, isika iray. Dia ahoana tsara hoa mahakasika an'ilay fetin'ny maty e? Efa tsy dia lavitra anie e! Lamina tsara io sady ohatran'ny ataontsika karazana pique-nique kely ireny a! Mitondra kalo hohanina sy zavatra sotrosotroina any tsika ko, sa ahoana? Fa iza daholo aloha ilay handeha e? Ka tsika telo irery ihany fa ho iza indray moa e? Dia mahakasika an'ilay sary tianao atao an! Aza manahy fa hitondra appareil photo mihitsy aho dia maka sary anao. Na hiditra ao am-pasana aza tsika. Haka sary miaraka amin'ny razana ve? Tena j'aime ange zany akia e! Tonga dia miraraka angamba ny j'aime raha misy tokoa zany. Fa tena sahy ve aloha Miary e? Tsisy antony tokony hatahorako an'izany mihitsy a! Tena marina? Eny hoa! Eny arako. Fa ho alaiko an-tsokosoko ao amin'ny vata fametrahan'ny bainina izao mantsy le fanalahidim-pasana dia entintsika. Fa tsy matahotra mihitsy ve nareo reto e? Za ndray tsy miditra amin'izany an! Mihaino tantara mampatahotra aza mila ampialao ny foko vao mainka haka sary miaraka amin'ny razana oo! Tetika hitadiavana j'aime ao amin'ny FB akia izany ry kala a! Izay ataonareo e! Zay ry reto a! Aleo za andeha hiditra any an-trano amin'izay fa bedin'ny nenina eto, efa amin'ny valo ora alina koa ity ny andro. Aleo fa ateriko kely ary ndry e! Vetivety akia ry Onitra a! Ok ary e! Mandra-pihaona akia Miary a! Eny ary akia a! Fa aiza ho aiza izany ny tranonareo akia eh? Atsy ambadika atsy, miditra amin'ity couloir ity dia tonga. Hay mbola miditra couloir mihitsy e? Ie, fa tsisy atahorana ka. Izany e! Fa zao ry Miary a! Tena resaka matotra ange iny zavatra nolazaiko an-dry iny e! Inona izany? Le sika mango fasana? Eny e, ao anatin'izany fa efa hoe le za tia anao aho. Babonao nge ary Miary e. Hay ve iny e! Aleo fa omeko valiny ianao rehefa mihaona tsika. Hum, rehefa amin'ny premier novembre mety e. Eny e! Amin'izay mantsy isika no mihaona manaraka ankoatra ny androany. Hay, dia manantena valiny mahafa-po aho izany amin'io a! Mbola eritreretina tsara re izany e! Tsy aleo miverina amin'izay ianao? Sao dia gaga io ny trano hoe nankaiza ianao? Ok ary e! Dia veloma Miary. Veloma? Dia tsisy bisous kosa ve e? Takolaka ary e! Mouah! Izay fa lasa? Dia lasa izy marina. Tena babonao tanteraka ary Miary e! Ty za mbola variana mibanjina azy foana. Aleo miala eto amin'izay fa sao lazain'ny olona mpanendaka aty. Toa ela be lesy nareo fa ahoana? Ka mbola nandamina grama tsara akia Orinta. Hum? Fa tena tsy manana sipa aloha ve iny e? Tady ho babony tanteraka mantsy ny bandiko. Efa hoe mbola hoa. Fa ianao koa ohatran'ny tsy matoky anay izany ka. Zay ve dia handainga aminao e? Eny ary, matoky an-dry any amin'izay. Fa tsy mba nampoiziko aloha iny sipa iny e. Ohatran'ny hoe tsotsotra kely izany izy rehefa jerena mivantana nefa tsy izay akory ilay zava-misy fa tena sahasaha be a! Za koa aza anie mba tena gaga tamin'iny sipa kely iny izy e! Raha mahita ny ao amin'ny chambre izany ialahy vao maika tena ho gaga angambany. Fa ahoana akia a? Sarisary mampihoron-koditra be daholo ity a! Zany daholo mipetraka eran'ny rindrina. Ataovy matotra kosa ry onitra. Eny hoa! Dia hira maka dily sofina sy mankarary andoha be ireny daholo ny fihainony. Tsy tia vazo malazalaza amin'izao ireny hono. Fa mozika inona akia izany ankafiziny be izany? Le vazo mavesatra be ireny ity a! Humm! Azoko tsara ny tian-dry ambara. Na dia ny fomba fitafiny aza ange nahitana soritra an'izany e! Tia loko mainty izy fa tsapako hoe manendrika azy ilay izy. Ie, izy aloha tsy ratsy an! Fa manana ny misteriny kosa ilay mahagaga aminy an! Manana ny misteriny izy e! Ary mba ahoana aloha ny fiainana ao an-trano? Raha ny fahitako ny fiaimpiainana ao an-trano indray aloha an, dia tsy ambony tsy ambany fa tsotsotra kely e. Telo mianadahy ry zareo ny ao an-trano an. Miaro ny vavimatoa. Mbola mianatra ilay zandriny roa fa Miary efa nitsahatra raha vao afaka baka fa tsy antok'ireo ray aman-dreniny intsony hono izy. Hay ve e! Eh! Ka enga anie mba hilamina ny anay roa dia mba ho fantatro ny mistery fonosiny. Zakan'lah tsara iny e! Ekeo daholo aloha izay zavatra tiany atao rehetra dia zay fotsiny. Fa inona anefa ny zavatra tena tiany ankoatran'ireny efa voaresatsika teo ireny ka? Ohatran'ny betsaka an! Fa ho hitan'lah any an-dalana eny foana anie izany fa taitra an! Tia mandeha karaoke ve? Euh, ohatran'ny tsy dia tia an! Dia inona tia izany ty? Eto mijery cinéma ohatra e! Fa amin'ilay karazana ankafiziny an! Dia tia mamonjy cabaret koa izy. Hay ve izany e! Tsy olana amiko fa resahako izy rehefa mahita publicité mahakasika an'izany aho. Dia aiza aloha ny fotoana amin'ilay zoma io e? An? Alaiko daholo aloha dia avy eo miantsena zavatra ho entina any ambanivohitra tsika. Eh, miariko. Mialy an! Mialy ô! Ahoana? Afaka mba resaka aminao ve aho? Hanatitra sermona aty indray nga? Ah, vetivety moa e! Dia e! Misaotra. Mialy an! Fa tsy fitiavako anao akory ny fitenenako anao isan'andro ireo fa tena fitiavako anao. Toa avadikao zavatra hafa manko ilay izy. Lazainao fa amiko dia tena ahoana e sy ny sisa. Hita avy amiko. Efa ampy taona za e! Dikan'izany dia efa tokony manana ny fiainako aho fa tsy teriterena amin'izay zavatra tiako atao. Dada aza tsy miteny ahy akory fa ianao no. Aa ka tsy dia hoe izay loatra. Fa dadanareo anie tsy eo lava e! Tsy mahalala an'izay ataonao. Fa tsy efa voatantaranao any daholo koa ve izany e! Hoe Miary dia alim-pody e, manao tsinontsinona ahy e, patati patata e! Aa ndray! Izany ve mba ao an-tsain-dry e? Mbola zanako anie ndry e! Izany niaritra fihivolana ndry tao an-kibo. Manan-jo hiteny aho rehefa tsy mety ny ataon-dry. Tsy tiako hanenina ndry rehefa indray andro any. Fa hila vaniny amiko ve ny atondianao ato an'efitranoko e? Ka ianao anie manao izay hahatezitra ry Miary e! Mba zanak'iza no manana toe-tsaina ohatran-dry io? Lasa ianao mivoaka! Lasa hoa! Tsy handeha izany ianao? Andriamanitra ô! Toa tonga dia vaky miparazaka ilay fitaratra lehibe teny an-joron-trano! Fa iza no namaky azy teo? Nefa toa tsy nisy nikasika akory. Lasa ianao an fa manome lagy vao maraina sy. Raha tena tia marina ianao tsy manome lagy anah isan'andro lava izao. Ry varavarana. Notondroiny tamin'ny fanondrony havanana fotsiny ilay varavarana dia nisokatra ho azy. Fa i Mihary marina ve ity miresaka amiko ity e? Toa mampatahotra ahy. Eny fa na dia ny mijery ny endriny fotsiny aza. Miala tsiny. Lasa aho. Efa izany kosa angamba Tojo ka. Aleo mivoaka amin'izay. Ie, tena fiara ny mijanona eo an-tokotany io ka. Tonga dia midira e. Salama tsara ve aloha ianao e? Salama tsara ka. Hum, aleo handeha amin'izay tsika. Eny ka, andao. Mbola haka an'i Miary moa izany e? Fifandraisana angaha izy? Omaly izay no niresaka dia miandry antsika hono izy ka. Fa mbola hiantsena moa tsika? Ee, rehefa avy maka an'i Miary dia mijery zavatra azo atao amiko. Fa aleo mba tsy asiana toaka be loatra aloha lesy sao dia mahita andoza eny an-dalana eny ka. Andeha hamangy fasana ny anton-dia ka ny zavatra sasany sao dia hita eo. Calme ndry fa tsisy an'izany e! Na misotro aza mbola mahatonga fiara tsara foana. Eny e, fantatro izany fa mba miteny fotsiny aho e! Fa hono tokoa hoa aloha e! Ahoana akia? Dia nahazo an'ilay fanalahidim-pasana tokoa ve aloha ialahy e? Ee, tiako. Hay! Araka ilay efa niresahantsika tamin'ny farany teo hoe manao izay hampifalifaliana an'i Miary ange za e! Hafahafa e! Andeha haka sary miaraka amin'ny razana no hamalifaliana iny kala kely iny. Fa angaha ty tsy mba gaga a? Tsy te hahazo j'aime? Tsy te hahazo j'aime ahoana koa ka? Zavatra miavaka kely ohatran'izany ange ka mahavariana ny olona e! Sady mifandrindran-dalana amin'ny fankalazana ny Halloween sy ny fetin'ny maty ry dikako. Efa vonona hatramin'ny appareil photo aho. Mahita atao nareo ka. Marina e! Halloween marina moa ny androany fa Isika gasy ange no tsy mankalaza azy fa fetin'ny maty no tena ahafantarantsika azy e. Andraso aloha fa tia miantso ity Miary. Raiso ange, raiso. Allô? Efa ho avy aty izay fa andraso kely an. Ie, izay sy Tojo. Ahay, avy eo. Ahoana hono e? Hum? Efa sasa-miandry hono kala fa ela be tsika e. Za koa izany efa te hahita azy ko. Androany ange ny fotoana nifanomezanay fa hamaliany ny fitiavako e. Zany a! Dia mba misy arrosage kely izany raha atao foana izy a! Sa ahoana? Kalo ndry fa tonga dia atomboko-tsika amin'ity andro anio ity izany. Commande daholo izay zavatra tian-dry hovidiantsika avy eo dia entina any am-pamangiana fasana. Tena marina? Na mbola tsy fantatra aza ny valiny na ho eny na tsia. Positive eo foana akia ny fiainana. Eny na dia hoe mbola tsy mahalala ny any an-tsainy aza aho. Eny ary ko, hitantsika eo izany. Sady namana iny nge Miary e! Efa tokony hain-dry ny mety valiny. Eka. Ah, efa ho tonga tsika. Tsy tetsy moa le nijanonantsika farany iny? Ie, teo indrindra mihitsiny. Andraso fa andefasako kely sms ary izy e. Hum, iny eny fa mivoaka kala. Ho ahy kosa akia izany fomba fitafiny e! Tena mahatalanjona be! Jereo nge! Hita tara teny aminy tokoa ny fankafizana mozika metaly. Fa ohatran'ny hoe mampatahotra zany hoa! Mainty ambony ambany! Tena marina e! Ny fijeriny amin'izany mifantoka be! Marina raha tsy mitovy amin'ilay debany anaty film horror ireny mihitsy! Tena marina e! Miteniteny foana akia. Ka hitako. Tsy ohatran'izany ny ankiziko fa mankalaza Halloween fotsiny dia mba miavaka kely ohatran'izao. Humm! Efa ankizinareo moa izany izy ko. Fa inona no mampime anareo? Zavatra tsisy dikany akia izany ah. Midira akia. Salama aloha e. Dray. Tsy mamaly izy fa miditra fotsiny dia mipetraka tsy miteny fa mbola manopy maso tany ivelany. Ao tsara ve kindry izany ah? Hum. Ahoana hoe? Ohatra e. Ao tsara ve hoa ndry e? Ie ka, ao tsara. Lasa tsika a! Mbola andeha hijery zavatra eny an-tsena mantsy tsika dia any dia any. Hay, ok ary e! Ary mba miavaka akia izany fitafin-dry zandry Miary a! Fa tsara aloha e! Zany e! Misaotra akia! Tsy be teny ihany koa fa misy inona akia? Aa, tsisy inon'inona ka! Hay moa! Tena hafahafa ity sipa ity fa tsy tsy te hiteny betsaka fotsiny aho ka. Fa ahoana ary? Jereo nefa tonga dia mibanjina be ahy izy vao mieritreritra azy ahy. Sao dia mba mahavita mamaky ny ao anatin'ny eritreritro koa ary ity izy ity e? Hafahafa ka. Humm, fa mbola lavitra ve hoa le toerana sa efa akaiky e? Ambadiky ry tendrombohitra ry, mandeha eo amin'ny 15 minitra eo dia tonga. Sady tonga amin'ny fiara soamatsara ange any e! Lavitra kely any ny sasan-drazanareo lesy ka! Aty daholo izany nareo no milevina rehefa indray andro any ka maty e? Indray andro any ka maty ahoana e? Zanko. Ataovy matotra kosa akia! Hum, aty daholo izay no milevina ka! Mpiavy ange izahay no monina any Iarivo any fa aty no tena tanindrazanay e! Fa na izany aza mbola lavitra miala an'ilay fasana iny ny tanàna niaviana. Tsy maintsy ho faty moa lesy izany na hiodika havia na hiodika havanana. Na za na enao na Mihary dia mbola ho faty daholo avokoa. Nareo no efa ho faty fa tsy za. Tsisy mahalala ny segondra aoriana ny akia ry Mihary e! Iza no mahita na rehefa avy eo ihany ara dia accidenté ity fiara ity dia maty daholo tsika. Aza dia miteniteny foana kosa akia ry Onitra. Hita fa zavatra marina no lazaiko ka ianao koa izany. Azo atao tonga aminao izany raha irinao ka! Fa za ve diso mandefa saina lavitra sa ohatran'ny hafahafa na dia ny fomba firesak'ity sipa ity izany aza tsy toy ny nahalalako azy ko! Oay lety e! Nisy omby nihazakazaka nanapaka tampoka teo. Dia saika voadonan'ny fiara raha nisy kely. Fa ahoana ry Tojo a? Fa iny iny nanapaka tampoka teo iny? Tsy efa hoe omby nanapaka tampoka hoa dia saika voadonan'ny fiara. Nefa raha voadona teo iny dia tsy maintsy mivadika ny fiara. Saika nijanona tampoka hatramin'ny foko marina. Ary ny ahy atao tsy taitra akory e! Efa niteny anie za teo fa azo atao tonga aminareo zany raha irina e. Ary ndry ity ve ao tsara e? Ohatran'ny tsy milamina izany an! Fa tsy milamina ahoana e? Hita fa zango. Ohatran'ny mahatsapa zavatra hafahafa aho. Tsy maninona izany aho e! Raha ilay fomba fitafiko indray no mahagaga anareo dia Halloween izao na fetin'ny maty dia misalotra endrika toy izao aho. Dia mampatahotra anay koa. Aa! Nareo no te hatahotra fa za tsy maninona akory. Aa! Ok izay rangahy. Efa neren-doza isika dia aleo tohizana amin'izay ny lalana. Aleo mba hifarana hatreo ilay resaka Halloween Halloween anareo teo. Koa za dia mbola midodododoka be foana tratran'ilay zavatra teo anie e. Dia tonga tsika ry reto a. Ty fasana eto aloha ity ve? Hay misy fasana maromaro mihitsy aza kay aty ko. An'ny fianakavianay daholo ireo e. Fa ty eto ity ny anay. Dia inona avy moa izany ny ataontsika aty? Hametraka voninkazo eo ambony fasana dia hanaisotra an'ireto zavatra manodidina ny fasana ireto ary haka sary moa. Za mba alaina sary etsy. Fa ato koa ve ki ry Mihary? Maninona moa? Sa aleo ataoko selfie fa rehefa avy eo vao alaina amin'ny appareil photo nentin'i Tojo e. Rehefa avy eo akia fa mbola hiasa aloha ny bandy a. Afaka mandehandeha mijery toerana aloha nareo dia avy eo any e. Ok. Dia sondriana ery ny ary mety sy mianika an'ireo fasana ireo dia maka sary. Mba inona re ny antony tena itiavany an'izany? Sa paikady hakana j'aime tokoa ve? Yonika a! Ao akia mba ampio sary iray eto azafady a! Koa moa e! Vetivety fotsiny. Lozan-dRimanitra fotsiny akia. Ao ary e! Ary inona ny dika alefan'ondry sakikila mitsangana akia? Style akia! Isan'ny mampiavaka anay ao anatin'ny tontolo izany. Hum! Vonona? Isa, roa, telo. Andriamanitra ô! Fa inona ilay serana teo vao nipika sary ahy? Fa nisy inona? Tsy azoko koa ndry izany. Nisy alikaola serana tao aorianan-dry teo. Lehilahy efa lehibe dia mitazona tehana hafahafa kia. Aiza? Eny hoa. Andraso jereko ilay sary teo anie e. Ao hoe jereko izany e. Io! Hitan-dry io! Io aoriana eo io kia! Aa tsy hitako izany ry Onitra a! Io kia! Andraso efa jereko tsara mihitsy e! Hita ry izy e! Somary manjavona fa hita ihany. Tsy mahita an'izany akia za ry Onitra a! Fa tena tsy hitan-dry marina ve kia io? Tsy hitako hoa! Fa misy inona reto a? Inona no jerenareo ao anaty téléphone ao a? Tsy izany hoa lesy fa naka sary hoa zay teo dia nahatsikaritra endrik'olona hafahafa niserana aho. Ataovy matotra kosa e! Eo hoe izany jereo. Io, io aorianan'ny Miary koa lazainy fa tsy hitanao anie e! Aiza? Ah, tsy hitako koa nge izany e! Za koa dia gaga fa tsy mahita n'inon'inona izany aho. Ah, eo akia averina alainy lery Miary a! Alefaso ary e! Eto a! Alefako a! Isa, roa, telo. Oay le ty e! Fa iza tokoa le teo e? Tena lehilahy manao akanjo malabary mangamanga dia mitazona tehana. Ohatran'ny olona efa fahitako izany a! Hitanao izany e! Dia fantatrao ve ilay olona? Ohatran'ny efa fantatro fa tsy tadidiko. Dia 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 sanatria ve ka misy fanahy manara-maso ve isika eto izao? Tsy eran'izany ny onitra fa fety maty ange izao e! Dia hoe manao fety tokoa ve ny maty ry zareo a? An? Ohatran'ny sady mampime. Tsy haiko aloha e! Iza no mahitako? Mampime koa nareo reto ka! Ndao rangahy ikaly dia avy eo indray. Efa amby 12 sasany anie izao e. Fa maka sary ao anaty fasana ve oa? Eny oa! Tandremo fotsiny manao am-paosin'ny taolam-patin'ny havako a! Humm, tena mba sahy koa nareo reto ka! Mba marina moa? Tsy ho lany izany akia oa fa inona ary ity katahotra be ity? Ka havanareo moa ve haninona anao e? K'efa hoe tsy maninona izany ry zareo. Ary avoay tao doly amin'izay aloha ilay zavatra nentintsika teo e! Humm, andraso aloha hamelatra lamba ho any eto ary aho dia mipetraka eo ambonin'iny tsika e! Zay! Eo amin'izay, mahazahoa toerana daholo. Zay sy Miary izany eto. Avia akia ry Miary a! Dia io no tetsy. Dia samia ary mandray izay metimety aminy e! Za angambany aloha amin'ity mafanafana ity a! Ao, tsinontsinona e! Tsinontsinona e! Toa miboboka toaka be hoa Tojo e! Ataony lataka an'ireny fisotro rano ireny mihitsy anie izy izany e! Mbola hitondra tomobile anie elah e! Sao dia adinon'lah ary izany? Aiza, mbola ao tsara aloha. Eo nge ndry mba bitsibitsihako zavatra kely e! Mody mba misitaha kely akia ndry a! Eo ireto dia tsy menatra akory mifosa nefa ny za eto akaiky eto. Calme bisy fa zavatra tsisy dikany zany a! Misy toerana azo ipipizana ve aloha aty letsy a? Any ambadika be any ry ray pipi e! Ah, aleo mihitsy ary aloha andeha ho any vetivety fa tena te ireny aho. Aleo mihitsy aloha hiala any anie ity fa mankany tanin'ny valin-tenin'i Miary aho mahakasika ny fitiavako azy. Dia ahoana ry Miary e? Efa tonga ity ilay fotoana nifampiandrasantsika. Maika handre ny valin-teninao anie aho e! Mino aho fa tsy handiso fanantenana ahy ianao. Tojo a! Fa tena sérieux ve ianao sa misangisangy amiko fotsiny e? Fantatrao tsara fa tsy dia mila an'izany fitiavana izany loatra aho an! Tsy mila fitiavana? Taiza koa akia misy olona tsy mila fitiavana raha tsy hoe olona. Raha tsy hoe olona maninona? Mba tsy hilazako hoe olona sampona. Za zany lazainao fa sampona? Aa, ohatra fotsiny nge ny ahy teo iny e. Za nefa tsy dia mila an'izany loatra fa ny tenako ihany dia ataoko ampy ahy. Tsy mila fitiavana avy aty amiko izany ianao? Fa ahoana akia ry Miary a? Ka zaniko? Sady mbola vao haingana ange no nifankahalalantsika e! Efa tsapako tao anatin'izany hoe tiako ianao ry Miary a! Ndry, tena marina? Efa fantatrao anie izany e! Tsy misy miafina aminao intsony. Dia efa nilaza ianao fa hamaly ahy androany. Hay tokoa moa. Aleo ary fa lazaiko anao rehefa avy eo e! Fa rahoviana indray akia nefa izao ange ny fotoana tsara ny amin'izany e! Rehefa avy eo moa e! Mbola hanao zavatra be dia be ange tsika e! Eny indray ara ko! Tojo! Fa inona indray aloha no mampime an'izany e? Tojo! Miary a! Miary fa misy inona hoa? Fa ho tsara ve ity sipa ity izany e? Ohatran'ny tsy normal tsara izany. Jereo fa nangina tampoka indray. Dia mibanjina be ahy. Normal tsara ka! An? Fa, fa tamin'ny fomba ahoana akia no nahafantaranao ny tao anaty eritreritra? Tojo! Jereo fa mihomehy indray izy marina. Tena afaka. Fa misy inona? Toa maheno anareo loko mihomehy be izany aho. Jereo fa tsisy miteny akory izy roa. Fa misy inona? Ndao amin'izay hiverina haka sary e! Fa misy inona ry Tojo a? Aa, tsisy n'inon'inona ka. Mora sokafana kosa ilay fasanareo ko! Izay dia nisokatra. Andao aza hiditra amin'izay e! Ein, sa aleo aloha hisy rivotra tafiditra tsara ao am-pasana vao miditra sao dia sempotra ao tsika ko! Za ohatran'ny tsy hiditra ka! Andrasako eto ivelany eto nareo! Andao kia hanaraka anay fa iza ny haninona an-dry ao a! Tsy mba namana mihitsy koa tony rehefa amin'ny fotoana ilavana azy. Fa inona moa izany no azoko hanampiana anareo ao ka? Maka sary azy ity malalako ity kia! Malalanao? Fa inona no mahataitra anao amin'izany ka? Sa tsy tia anà indray ianao? Aa ka! Tampoka be tamiko fotsiny ilay teny hoe malala. Dia izay izany. Efa fantatrao ny tiako ambara. Fa ahoana ary izao e? Tia ahy koa izany Miary e? Ie, tiako ianao. Andray marina. Fantany hatramin'ny eritreritro mbola ao an-tsaiko ao. Andao amin'izay hiditra e! Toa ilaozantsika variana eto ivelany eto fotsiny ko! Za efa maika haka sary. Tarito ny lalana ry Tojo a! Andao ary e! Efa tafiditra aho. Hionitra indray izao. Maninona raha ndry no miditra? Ka ndry anie no matahotra e! Efa ao Tojo dia manaraka fotsiny ndry. Midira akia! Ary aza atosika akia fa inona ary ity ataondry ity a! Ka midira hoa fa ela be. Moramora ka! Fa ahoana ary ity fika Miary ity e? Tonga dia natosiny aho dia tsy nahavelona raha tsy efa tafiditra tato anaty fasana. Andriamanitra ô! Fa inona daholo ireto? Taolam-balo aty ireo a! Ohatr'izao daholo ange rehefa fasana e! Hay ve misy taolana maro be ohatran'izao ato e! Ee. Ireto izao a dadabe sy nenibe. Ary ireto kosa le ray tampo tamin'i dada maty. Dia ity indray zanak'i nenitoanay efa maty. Oay, fa ahoana ry Miary e? Toa nidinao le varavarana. Sempotra ato ange tsika e! Tsy izaho no nanidy an'io a! Fa iza? Sokafy ka! Sady ohatran'ny mbola maimbo fofom-paty be izany ato. Aleo fa atosika ivoho e! Oay! Tsy mety misokatra ity. Samidy avy any ivelany a! Tsy afaka ato intsony nareo fa hiara-monina amin'ny maty manomboka androany. Ny fanahinareo kosa dia ho lasako avokoa ka hampitombo hery ahy. Fa ahoana ry Miary a? Fa iza marina ity a? I Miary ako! Ohatran'ny hafahafa ko. Tena hafahafa ndry e! Sipa tsy milamina. Efa ela mihitsy aho no nahatsikaritra fa misy zavatra mahazo azy io. Tsy hay hoe inona. Tsy le Miary fantatro hatramin'izay io. Fa inona no tian-dry atao kia a? Ny hamono anay ve? Nareo no ataoko sorona ka nahery any amin'ny fitoeran'ny fanahin'ny maty e! Tena lasa adala ity marina mafy. Fa marary saina be ki ndry a! Fa tsy hoe haka sary moa ny anton-diantsika aty e? Tsia an! Tsy dia izay loatra na dia isany ihany aza izany. Fa ny Halloween na ny fetin'ny maty no mampety tsara ilay fihaonana amin'ny maty. Vao mainka tsy azoko mihitsy akia. Fa ahoana ry Miary a? Te hifandray mivantana amin'ny maty aho e! Mila sorona olombelona anefa izany vao azoko atao. Tsy azon-dry amin'izany izay e! Eny hoa, fa ny fiheveran'i Riana io nga mbola zazakely no hanaky atao an'izany e! Enao io mihitsy no sorona voalohany satria mifandrohy amin'ireo fanahy monina ato anatin'ity fasana ity ny fanahinao. Alefaso rangaha raha sahinao a! Izay raintsika milevimbelona ato. Hay! Ok ary e! Tsotra fotsiny ny tanana ankavanana dia jereo fa ohatran'ny hoe misy mibato izany tojo. Jereo fa mivadika mena be ny masony sady minitra be. Za eto toa ohatran'ny misy tady mamatotra tsy ahafahako mihetsika. Fa misy zavatra mahatsiaro zany e! Tena tsy afaka aho! Maty aho marina! Maty aho! Tena tsy afaka miasa e! Tena tsy afako Tojo fa mihinjikijitra be fotsiny. Tojo! Tojo! Fa maninona ianao? Manginy ndry e! Kay! Maty aho! Nakopa fotsiny ny tanany dia nikararapoka ety amin'ny rindrina aho. Fa manana hery hafa izany ity Miary ity an! Ahoana no ahavitany an'izao rehetra rehetra izao? Mifona akia izay Miary a! Tsy nanaratsy an-dry anie akia izay e! Avelao akia Tojo a! Aza vonoina akia izy a! Toa malemy izany ny vatako. Tsy afa-mihetsika intsony aho. Mila ny fanahin'ireo maty aho e! Mila mahafehy ny tontolon'ny tsy hita maso aho, tahaky ny nahafehezako ny tontolon'ny hita maso. Fanahy manjavozavo avokoa ny hitan'ny masoko rehetra. Avia aty ianao, ary aleo bataina eto ambonin'ity fandrian'ny maty eto ity. Zay. Fa inona izany tena miary izany? Dia jereo fa manangana ny tanana roa sady miteny amin'ny teny fantatra izy. Andriamanitro fa toa mamoaka antso kely izy marina. Fa inona ity ataony? Toa toa natsatony tampony tetsy ilay antsy teny aminy. Dia miboboka ny rà vatany. Miraraka eo amin'ireo taolam-paty ireo. Dia sanatria maty ve Tojo? Jereo fa misy setroka mainty be mihodinkodina manodidina ny vatan'i Tojo. Dia efa miakatra mitsofoka tany anatin'ny aro tany. Andriamanitra ô! Fa ahoana izao? Dia iny fa nanao baiko tamin'ny tanany indray izy marina. Dia, dia, dia toa misy mibata izany marina. Nefa tsy hisy akory fa mihevaheva. hariva fotsiny dia dia mipetraka moramora eto ambonin'ity fandrian'ny maty ety koa aho marina. Miary ô! Tandremo ankizy a! Atao finoana ankizy a! Avelao ankizy a Miary a! Mamindrafo amiko. Mitady eto fomba zany. Andriamanitra ô! Apetrako am-pelatanana ny aiko raha farany. Mahavita mamela ny heloko Andriamanitra ô! Mamindrafo amiko Tompo ô! Manambana miantso indray izy. Za efa tsy afa-mihetsika intsony. Kay! Fa inona izany? Toa nisy olona tampoka iny dia nikapoka azy tamin'ny tehina ilay lehilahy niseho tao anaty appareil photo. Vao avy namely an'i Mialy izy dia nanjavona. Indray. Ireo fa nianjera izy dia mihinjikinjitra be ihany koa. Mivadika fotsy mampatahotra be ny mason-droa marina. Sady misisitra fotsifotsy be izany. Oay! Toa misy rivotra be mihodinkodina ato am-pasana ato. Misy tanana mangatsiaka be mibata. Fa iza izany e? Vonjeo! Vonjeo! Fa iza izany e? Mandrosoa ny manaraka ô. Mahazo seza ianao madama, mandrosoa e. Ie, misaotra tompoko. Miarahaba anao tompoko. Miarahaba anao. Inona no azoko anampiana anao izay azafady e? Tsy izany tompoko fa tsy hita ny zanako. Hum? Tsy hita ahoana ny zanakao ry madama a? Efa telo andro izy izay no tsy nody. Izany ve? Ka tantarao amiko tsara ary e! Fa hono hoa, tokony lasa aiza ary izy aloha? Nilaza fa hoe handeha hiaraka amin'ny namany izy nefa tsy mbola niverina hatramin'izao. Hum hum. Mbola any amin'ny namany anie izy izany raha izany fa aza taitaitra ianao e! Eny e! Izany fa misy zavatra mampanahy ahy. Soa sanatria dia vitany tokoa. Tsy azoko ry madama fa misy inona? Hitanao ity boky ity e? Hum hum. Hitako tao ambany ondan'ilay zanako ity. Dia nojereko ny tao anatiny. Hum. Azafady hoe? Ity tompoko. Ohatray marina. Boky fianarana hypnotisme anie ity e. Dia ity iray ity indray an, boky miresaka Halloween. Hein. Dia inona ary no mety hifandraisan'ireto amin'ny zanakao very ka an? Tsy izany re tompoko fa io zanako io an, dia efa betsaka ny zavatra tsapako vitany. Izany hoe manana hery hafahafa izany izy io. Tantarao amiko hoe madama raha azo atao. Eny tompoko. Aleo fa tantaraiko anao. Miary aloha ny anarany. Dia 20 taona izy izao. Zazavavy tena nazoto nivavaka be izy taloha. Fa roa taona lasa izay raha vao afaka bac izy dia lasa kamo mivavaka. Ary nahagaga tamin'izany an, dia tena lasa halany be aho vao mitaona azy handeha hivavaka. Nanomboka teo dia lasa tia mihaino hira hafahafa tsy dia fahenoko izany izy. Indrindra ihany koa fa mijery film horreur isan-karazany ireny. Dray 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 marina. Matetika no hitako mamaky an'ity boky ity izy fa tsy haiko hoe inona. Fa ny tena tsy aritro taminy dia. Dia ahoana madama? Tohizo hatrany aloha ny fanazavanao e! Lasa halany tanteraka ary saika novonoiny. Fa soa ihany. An? Saika hovonoiny? Ie. Tamin'ny premier novembre teo. Tokony tamin'ny roa ora maraina. Efa nambanan'ny antsy aho. Va tsy haiko izay nahazo azy fa nalatsany tampoka. Aoka ihany hozy izy fa mbola any tody sy onitra. Hum, zany ve? Dia sanatria novonoiny tamin'ny premier novembre zany le namany mba hifandraisany amin'ny fanahiny maty raha araka ity voasoratra ato anatin'ity boky ity anie e! Eny tompoko, manana eritreritra ratsy ny amin'izany aho. Dia sanatria. Tara loatra anie ianao raha izany madama e! Efa tokony tamin'io premier novembre io ianao no nampilaza taty aminay a! Raha sanatria misy mahazo an'ireo ankizy namany ireo dia toy ny mpiray tsikombakomba ianao. Zao an! Andao dia enti mamonjy ny tranon'ireo ankizy namany ireo izay. Sa tsy hitanao koa ny tranony ka? Miala tsiny tompoko fa natahotra anie aho sao mbola ho vonoina e. Oadray, madama a! Hitanao ve hoa ny tranon'ilay hoe Tojo sy Onitra e? Ah, tsy dia hitako tompoko fa ny quartier misy an'ilay tranon'i Onitra ihany no hitako. Zao dia mankany tsika madama a! Mino aho fa misy mahalala ny tranony, dia ho fantatr'ireo ray aman-dreniny ihany koa ny toerana nalehan-dry zareo ka! Ah, brigadier! Brigadier, Commissaire. Omano ny fiara fa misy mission ataontsika izao dia izao e. Eo commissaire. Kay, marary be izany lohako izany. Ary fa aiza izany? Aty amin'ny hopitaly ianao anaka. Hopitaly? Fa inona no ataoko aty? Tsy haiko izay zava-nitranga fa tany Ambatolava no nahitanay anareo. Ianao no nidaboka tao ambony fasana, raha nitsirara tao anaty fasana kosa i Tojo izay efa maty. Tany Ambatolava? Ie. Rehefa nanao fanadihadiana an'ireo ray aman-dreninao ny polisy dia nambarany fa nentin'i Tojo tany hono nareo. Fa inona no nataonareo tany e? Aoka fa izay vao tsaroako. Nandeha nankalaza ny fetin'ny maty tany izahay. Fa aiza Tojo izao? Tsy namantsika intsony izy ry Onitra a. Lasa izy. Ah! Maty ve Tojo? Dia tena maty koa ve? Novonoin'ilay kala tsy vanona iny. Fa aiza izy izao? Fa iza akia izany lazain-dry izany? Iza nandatsaka ny ain'i Tojo? Iza fa tsy ilay zanakao tsy vanona iny e? I Miary ve? Eny hoa. Ary sao dia mba efa tsikombakomba anareo kosa ary izao e? Dia mbola ho vonoinao eto koa aho? An? Tsia anaka, tsy mahavita an'izany aho. Tsy misy idirako izany. Dia aiza izany izao ilay zanakao ka? Lasa adala izy. Fa efa nisy nahazo ihany dia io mifatotra amin'ny fandriana avaratra eo io. Sao dia mitsoaka manko. Maratra be mantsy izy io dia mbola tsaboina aloha vao alefa any amin'ny toby fitaizana zaza adala any. Lasa adala hoe e? Fa ahoana? Tsy haiko re a! Fa inona ny zava-nisy tany akia? Mba tantarao anay aloha e! Andraso aloha. Mba omeo rano kely aloha fa tena mangateta mafy mihitsy. Ity ary e, sotroy. Misaotra. Fa aiza aloha dadanay sy mamanay e? Mbola tsisy tonga teo? Efa teo ka. Mbola maka zavatra any an-trano vetivety fotsiny izy dia ho tonga. Hay taitra izy. Azafady, mba afaka tantaraina anay ve ny zava-nisy tany ry tovovavy? Fa tsy za anie no namono an'i Tojo e! Ho gadrainareo ve izany za? Mihary no namono an'i Tojo fa ary mbola saika hamono ahy koa ary izy? Eny e! Fa tantarao anay hoa ny antony namonoany an'i Tojo e! Hay ve? Aleo fa tantaraiko amin'ny antsipiriany ary e! Dia izay tompoko ny zava-nisy tany. Tsy haiko fotsiny hoe tamin'ny fomba ahoana no nahatafavoahina tao am-pasana. Ny henoko farany mantsy dia tanana mangatsiaka be no nibata ahy. Izany hoe nisy fanahin'ny maty izany tao amin'io fasana io nanampy anareo? Angamba. Tsy haiko mihitsy. Fanahy maty? Nankaiza ny fanahy maty? Aiza Tojo? Tojo malala kony. Mionitra tsy vanona. Tsy vanona kony an. Fa iza no tena tsy vanona e? Polisy za sa ilay fanahy maty hita? Tena lasa adala marina izy izany dia mirediredy e. Raha araka ny teniny dia Tiany ho fehezina hono izao tontolo tsy hita maso izao nefa dia izao no niafarany. Lasa adala. Raha mba lasa adala fotsiny moa maninona fa ty izy dia nahavita namono olona. Hum. Tandremo ihany ry tanora namana a. Tena tandremo. Tsy ho voafehinao mihitsy raha ny tontolon'ny maty na ireo fanahy tsy hita maso maro isan-karazany ireo. Aleo mijanona ety amin'ny tontolon'ny velona irery ihany e, izay ihany io. Tena marina izany tompoko. Misaotra anao. Kolo FM nanolotra ho anao Fanahin'ny maty, tantara nosoratan'i Aloka Tefson. Nolalaovin'i Rakoto Faly. Niaraka tamin'i Yanita, Princia, Niravo. Nandray feo, Hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanatontosa, Djihad.